Salmiarabantsika rehetra indray amin'ity talata hariva ity andreny amin'ny tenin'Andriamanitra tsika andao hivavaka isika ary aloha. Andriamanitra misaotra ny amin'ity fotoanandroany ity mbola afaka andreny amin'ny teninao zay tahinay tsiraray avy manokana ianao tahino ny teninao zay ambara amin'ity androany ity mangataka aminao mba hanampy anay ary hanokatra ny fonay Jesosy io naiza angonandrona ny telo amin'ny anaranao dia eo afovoany ianao miaraka amin'ny tsiraray avy any tokantrano ianao amin'izay rehetra amin'izay fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra iangonana izy ireo dia any amin'ny tokantrano tsiraray avy ianao manatrika ianao misaotra indrindra tompo amin'ny anaran'i Jesosy amen. Androany dia hianatra tsika hoe mandeha tsikelikely ny fanambaran'Andriamanitra ndao ary anokatra ny baibolintsika atao amin'ny Hebreo toko 4 dia atombokintsika eo amin'ny andininy voalohany. Atombokintsika amin'ny andininy voalohany ny Hebreo toko 4 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 1:20 ndao vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Koa na dia mbola misy teny fikasana fa hiditra any amin'ny fitsarany aza isika dia aoka isika atahotra fandrao mba misy aminareo toa tsy mahatratra izany fa isika koa dia nitoriana ny filazantsara tahaka ireny ihany kanefa ny teny izay efa reny dia tsy nahasoa azy satria tsy niaro finoana tao amin'izay nandria fa isika izay nino niditra amin'izany fitsarana izany araka ny voalazany hoe toy ny anako tamin'ny fahatezerako hoe tsy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy izy na dia vita hatramin'ny nanorenana an'izao tontolo izao aza ny asa fa milaza ny andro 7 izy eo amin'ny teny anankiray araka izao ary Andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany rehetra tamin'ny andro 7 ary amin'izao koa tsy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy izy koa satria mbola hiditra eo amin'izany ihany ny sasany ary izay nitoriana ny filazantsara tamin'ny voalohany dia tsy niditra noho ny tsy finoana dia nametra andro anankiray indray izy na dia efa ela toy izany aza milaza ao amin'ny Davida hoe anio araka ny voalaza teo hoe anio raha iain'ny feony ianareo aza manamafy ny fonareo fa raha Josany nanome azy fitsarana dia tsy mba ho nilaza andro hafa izy tao aorian'izay koa dia mbola misy sabata fitsarana ho an'ny olon'Andriamanitra fa izay niditra tao amin'ny fitsarana dia izy kosa no nitsahatra tamin'ny asany tahaka n'Andriamanitra tamin'ny azy koa aoka isika azoto hiditra amin'izany fitsarana izany fa ndrao hisy olona latsaka amin'ny tsy finoana tahaka izany koa. Resaka fitsarana moa no nresahana eto be dia be zany raha ohatra ka le hoe mandeha tsikelikely ity ny fanambaran'Andriamanitra dia be dia be ny zavatra azo resahana kasika ny hoe nanomboana an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana efa nambara hatramin'ny nanorenana n'izao tontolo izao zany fa saingy tandintona aloha tamin'ny voalohany mikasika ny hoe fiainana mandrakizay dia efa niresahana ihany koa zany hatramin'ny voalohany fa androany aloha dia le endrika le hoe fitsaharana mihitsy no horesahantsika androany. Io fitsarana io dia tsy inona fa lay antsoina ihany koa hoe sabata. Ny sabata zany na ny fitsarana dia efa niresahana le izy hatramin'ny voalohany fa matetika zany diso ny fandikana azy sy ny fandraisana azy satria ny an'Andriamanitra zany rehefa milaza zavatra izy dia alefa ny tsikelikely ary zay no anisany namitaka ny olona be dia be satria misy olona zany tonga dia mandray ohatra hoe tenin'Andriamanitra anankiray izy ohatra hoe amin'ny testamenta taloha dia iny zany dia tonga dia raisiny dia iny dia ataony fitsipika sy lalàna ho an'ny tenany dia manomboka eo izy zany manao zavatra diso fa ohatrany hoe tsy hitany tsony zany le fanambarana aty aoriana tsy jereny tsony le fanambarana aty aoriana dia lasa ohatrany hoe miaina amin'ny zavatra diso izy na dia manompo an'Andriamanitra azy fa androany zany dia hojerentsika ahoana marina moa ity fitsarana ity na hoe ity sabata ity dia niresahana tato lay hoe fitsarana voalohany ny zavatra hitantsika dia hoe Andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany rehetra tamin'ny andro 7 ny andininy 4 moa no milaza an'izay fa rehefa jerena dia any amin'ny Genesis toko 2 andininy voalohany dia efa voasoratra zany
nanao ny lanitra sy ny tany Andriamanitra, nanao an'izao rehetra zao Andriamanitra, dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Zay fotsiny aloha zany zao no nambara tamin'ny voalohany. Dia rehefa nandeha ny fiainan'ireo olona zay nanaraka an'Andriamanitra na hoe ireo vahoaka an'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany dia nisy zavatra zay nasain'Andriamanitra nataon'izy ireo. Ny sabata na ny fitsaharana zay resahana faharoa dia ilay voalaza ny lalàna. Exodosy 20. Tsika moa tsy hamadika Baiboly fa afaka vakianao ny Baibolinao milaza an'izay Andriamanitra nandidiny zanak'Israely izy mba hitandrina ny andro sabata sy hanamasina ny andro sabata. Dia nyresahana ihany koa zany io le hoe fitandremana ny sabata io ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra. Nataiza ireo zanak'Israely dia nasaina mitandrina tandreminy sabata. Io zany lay andro fafito na lay andro fitsaharana. Tandreminy sabata dia nasaina mitandrina an'izay ny zanak'Israely. Amin'ny andro fafito dia tsy mahazo manao na inona na inona. Narotsaka Andriamanitra ny mana fa amin'ny andro fafito ara dia tsy avela mihitsy izy ireo hoe anangona n'izany mana izany fa tsy maintsy mitsahatra amin'ny andro fahafito satria zay no baikon'Andriamanitra. Rehefa nandeha ny fotoana dia fatatsika fa nisy fotoana izy ireo ho ampidirina ihany koa ho ao amin'ny tany Kanana. Ny 19 zao dia milaza an'izay hoe fa raha Josoa no nanome azy fitsarana dia tsy mba milaza andro hafa izy tao aoriana izay. Io tany Kanana io dia tany izay nampanantenain'Andriamanitra azy ireo, omenan'ireo zanak'Israely. Rehefa afaka tany amin'ny fanandevozana tany amin'ny tany Egipta zany izy ireo dia nampanantenaina fa omena azy ny tany Kanana. Talohan'ny hidirana tao dia tena nandalo hevitra, nandalo zavatra maro be izy ireo. Fa nampanantenaina izy ireo fa omena fitsaharana ao amin'ny tany Kanana fa saingy nefa tsy maintsy miady koa aloha zay vao mahazo an'ilay fitsaharana. Zay zany ilay fanambarana zay mandeha tsikelikely. Dia nandeha teo dia mbola tsy tena azontsika ihany ilay izy fa tsikelikely ihany ilay fanambarana zay nomen'Andriamanitra. Natany amin'ny fahababoana aza izy ireo dia mbola nampatsahivin'Andriamanitra ihany fa ny tsy fitandremany ny andro sabata, ny tsy fanajany an'ilay sabata dia anisany olana ho azy ireo. Anisany tsy tian'Andriamanitra ilay tsy fanajana izy ireo ny andro sabata. Natany azy zany izy ireo dia mbola nampatsahivina ihany fa zava-dehibe ilay sabata. Fa tsy nijanona tamin'ireo ny antsoina hoe sabata. Raha ohatra tsika mijery aty amin'ny testameta vaovao, zay ilay hoe fanambaran'Andriamanitra mandeha tsikelikely. Misy fotoana zao manao zavatra Jesosy amin'ny sabata. Dia efa manomboka ampahafantariny Jesosy zany ilay izy. Fa maninona izy manasitrana amin'ny sabata? Fa maninona izy no manao zavatra amin'ny sabata? Afaka mamaky koa moa tsika ny Marka 2 ny 420 720 dia afaka vakitsika ireny. Fa miresaka ihany koa fa na amin'ny sabata azy nareo izy Jesosy ka misy atao hoe brikinareo na ombinareo latsaka any akady dia miasa ihany nareo satria ireo fariseo sy mpanorandalàna nanameloka an' Jesosy hoe maninona no manasitrana amin'ny sabata izy, maninona izy no tsy manaja ny sabata fa manao zavatra amin'ny sabata. Fa Jesosy nanao zavatra foana tamin'ny sabata, nanao zavatra foana izy tamin'ny sabata. Marina fa ny fiangonana voalohany dia mivory eo kianjan'ny tempoly izy ireo any amin'ny sinagogy izy ireo tamin'ny andro sabata. Fa zany akory tsy midika hoe
mbola tsy maintsy mitandrina ny sabaty tsika fa efa nampahafantarin'Andriamanitra tsikelikely le izy. Jereo tsara rehefa mijery tsika dia mahita tsika ny marika toko 140 rehefa vakitsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 100. Mialatsiny moa fa tsy vakitsika daholo fa afaka mba mamaky tsika mamelatra ny baibolitsika ao arinan'izao tenin'Andriamanitra izao. Mety tsy ho araka daholo fa miezaka tsika mijery azy rehefa avy eo. Tamin'ny voalohany amin'ny andro amin'ny herinandro dia tonga ry Maria Magdalena teny amin'ny fasana. Tamin'ny sabata izy zany hoe ny andro 7 izy aloha dia nitsahatra. Fa tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro zany hoe andro alahady izy io dia nandeha izy ireo nakeny amin'ny fasana. Naninona mba hanositra ny fatin'ny tompo. Fa saingy izao no nambara amin'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy ato izy fa efa nitsangana. Nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro Jesosy. Ary izay no nahatonga ny hoe ny fiangonana voalohany, ny akabeazan'ny fiangonana amin'izao fotoana izao dia ny andro alahady no manao ny fanompoam-pivavahana. Azavaiko kely fotsiny izay mba ho azontsika. Fa eto dia miresaka n'ilay hoe tena fitsaharana, ary izay no amaranantsika azy. Andininy 7 fa isika izay nino ny hiditra amin'izany fitsaharana izany. Ho an'ny olona anankiray izay mino an Jesosy, nanolotra ny fiainany ho an Jesosy. Ny filazantsara ny soratanjaona toko 420 fa 7 dia mazava ny tenin'Andriamanitra. Ny fiadanako no velako anareo, ny fiadanako no meko anareo. Manana fitsaharana, manana fiadanam-po ny olona izay nanolotra ny fony ho an Jesosy. Ka raha miresaka fitsaharana zany ny baiboly dia nalefa ny tsikelikely le izy. Dia ny testamenta vaovao tena manazava amintsika fa ny olona izay manana ny Jesosy dia manana ny antsoina hoe fitsaharana ao anatin'ny fony, fiadanan'Andriamanitra ao anatin'ny fony. Ary izay fitsaharana izay eto ambony tany moa indraindray mbola misy ihany ny manelingelina, mbola misy ny mety hoe zavatra mety tsy alavorary an'ilay fitsaharana indraindray noho ny ady, noho ny olana, noho ny zavatsarotra izay lalovana. Fa eo amin'ny andininy 7 dia mazava, ilay Hebreo toko 4 ny vakitsika teo, koa dia mbola misy sabata fitsaharana ho an'ny olon'Andriamanitra. Mbola isy sabata fitsaharana ho an'ny olon'Andriamanitra. Inona izay sabata fitsaharana izay tsy inona izay fa ny lanitra ny fiainana mandrakizay. Raha vakitsika ny Apokalipsy toko 120 ny andininy 4 dia ohatr'izao ny voasoratra ao. Apokalipsy toko 120 dia ny andininy 4 zao no voasoratra ao. Ary ho fafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsisy fahafatesana intsony, sady tsisy alahelo na fitarainana na fanaintainana fa efa lasa ny zavatra taloha. Ny tena fitsaharana dia any an-danitra. Any tsy misy zavatra manakorotana ny fotsika tsony, tsy misy alahelo any, tsisy fahafatesana any an-danitra, tsy misy ranomaso any an-danitra, tsy misy zavatra ampitaraina antsika any, tsy misy zavatra ampanaintaina, tsisy aretina intsony any. Any an-danitra zany no tena fitsaharana. Raha ohatra ka fitenintsika ilay izy dia hoe mandeha tsikelikely ny fanambaran'Andriamanitra. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany tamin'ny andro 7. Rehefa avy eo nasaina nitandremana ny zanak'Israely ny sabata, entitra Andriamanitra tamin'izany fotoana izany. Dia avy eo nasiany an'ilay endriky ny fitsaharana koa, ilay fidirana tao amin'ny tany Kanana rehefa tapitra ny ady, rehefa nandresy an'ireo ilay firenena rehetra nonona tao amin'ny tany Kanana ny zanak'Israely dia nitsahatra izy ireo, nanana fiadanana izy ireo. Fa tsy nijanona teo Andriamanitra. Rehefa tonga Jesosy, dia Jesosy tsy le fitsaharana le hoe sabata le mitandrina andro tsony, fa Jesosy nanao zavatra izy tamin'ny sabata. Izy moa nitsangana tamin'ny maty izy
tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro andro alahady io dia ho an'ny olona rehetra zay nino an Jesosy zay zany na tonga hoe lasa natao ny andro alahady no nataotsika fitsarana satria ny atsika tsy le andro tsony na ny Kolosianina rangedy miteny an'izany Kolosianina toko 2 dia ny 9:12 sy 17 dia manambara mihitsy ny Baiboly fa andro sy volana ary taona ny tandremanareo fa nambarany amin'ny 17 hoe aloko ny zava-tsy ho avy reny rehefa mino an Jesosy ny olona anankiray manana fitsarana sy fiadanana ao anatin'ny fony eto ambonin'ny tany zay aloha fa misy lay tena fitsarana zay le zavatra ho avy zay le fitsarana zany dia aloko ny zava-tsy ho avy any an-danitrytsika tena mitsahatra tanteraka tsy misy alahelo tsy misy ranomasy tsy misy fanaintainana tsy misy fitarainana ho sambatritsika rehefa tonga ny an-danitra zay nge mahatonga atsika mila mifikitra amin'ny tompo efa ho farana koa ny fanambarako an'izao tenin'Andriamanitra zao mandeha tsikelikely ny fanambaran'Andriamanitra sambatritsika satria niditra ao amin'ny fitsaran'Andriamanitra nomeny Jesosy fiadanam-potsika ka na misy aza ny olana sy ny ady dia fatatsika fa Jesosy manome antsika fitsarana ao anatin'ny fo fa mbola misy fitsarana lehibe lavitra dia ilay any an-danitra ndao tsika hifikitra amin'i Jesosy ndao tsika hanaraka azy amin'ny fotsika rehetra ndray andro any dia hitsahatra mandrakizay raha mbola misy aminao mandray zao tenin'Andriamanitra zao tsy nanolotra ny fonao an Jesosy inona moa no nahatonga ny olona zay teo aloha tsy niditra tao amin'ny fitsaran'Andriamanitra tsy finony mino an Jesosy beba amin'ny fahotanao atoloran'i Jesosy ny fonao atoloran'i Jesosy ny fiainanao manapa-hevitra hanaraka azy mino fa izy lay efa maty teo ambony azy fijaliana maty noho ny fahotako sy ny fahotanao mino fa efa nitsangana tamin'ny maty izy dia atoloran'i Jesosy ny fonao sy ny fiainanao ndray andro dia hiditra amin'izany fitsarana zany ihany koa ianao miaraka amin'ireo olon'Andriamanitra marobe zay efa nino an Jesosy nanaiky azy ho tompony fiainany nanolo-tena ho azy sy nanaraka an Jesosy tamin'ny androm-piainany rehetra ndao hivavaka isika tompoko Andriamanitra misaotra anao betsaka izay afaka nandreny amin'ny teninao misaotra satria afaka nianatra izay androany fa mandeha tsikelikely ny fanambaranao nitsahatra ianao tamin'ny andro 7 rehefa nanao zao tontolo zao fa mbola isy ny fitsarana zay omenao anay any an-danitra misaotra anao zay Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy no azahoana izany fitsarana zany ampio zay mba hifikitra amin'i Jesosy ampio zay mba hanompo an Jesosy amin'ny fonay rehetra ampio zay mba hanaraka an Jesosy amin'ny androm-piainanay ary na inona mety olana eto amin'izao tontolo zao dia andrandra lay fitsarana ny an-danitra zay andrandra lay fiadanana mandrakizay miaraka aminao any an-danitra Andriamanitra anylay tsisy tsony ny sainto tsisy ny alahelo tsisy ny fanaintainana fitsarana sy fiadanana mandrakizay misaotra anao zay fa tsara taminay ianao ary tsara ho an'ny olona rehetra zay miaino an'izao tenin'Andriamanitra zao raha misy Jesosy manapa-kevitra nolotra ny fony sy ny fiainano anao mandray azy ianao ary miasa ao anatin'ny fony dia mitahiry azy koa mba hanaraka anao amin'ny androm-piainany rehetra misaotra anao zay Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy amen misaotra ny tompo isika ndao hifampivavaka foitsika mialohany tena maranantsika raha ohatra ianao ka tapa-kevitra nanolotra ny fonao sy ny fiainanao an Jesosy mbo mamaky ny baibolinao atombo eo amin'ny filazantsarany Matio dia vakio tsikelikely arak'izay vitanao isan'andro raha ohatra ihany koa ianao ka manana fotoana na fotoana inona io na fotoana inona ny tena tsara aloha dia ny hariva alohan'ny atory ny maraina vao mifo kanefa raha misy re tsy fahafahana manao an'izay dia izay fotoana nananao manokana fotoana ahafahanao miresaka amin'Andriamanitra ho antsika rehetra zay efa nanolotra ny fotsika ho an Jesosy efa manaraka an Jesosy azadiny mivavaka sy manolo-tena isan'andro san'andro ho an Jesosy ary tena hoe manao ny sitrapon'i Jesosy amin'ny alalan'ny famakitsika ny teniny ihany koa isan'andro hifampivavaka ary tsika mialohan'ny amaranantsika Andriamanitra misaotra anao zay ianao nefa ny teny mifampavamba hery ianareo mifampavamba ho sitrany ianareo
mivavaka tompo mba hampaherezanao ny tsirairay avy. Raha misy marary ihany koa dia mivavaka mba hanasitrananao azy. Teninao tompo no ankatoavinay sy arahanay mifampivavaka izay sitrano ny marary, kasio ny marary. Ianao Jesosy no anasitrana sy andritra ny loharano-karetina ho an'izay marary manana ny tsy fahasalamana. Saotra indrindra tompo, vavaka aminao ihany koa mba hiasanao sy hampaherezanao ary azonanao ny tsirairay avy, mandra-piavinao Jesosy, ary mandra-piditra i tsirairay avy ao amin'ilay fitsaharanao mandrakizay. Azony izay tompo ary hampaherezo hatramin'ny farany. Mankasitraka sy manomevinaitranao izay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tain'Andriamanitra tsika tompoko ny alahady indray no fotoanantsika manaraka mirary soa antsika rehetra. Yandini